Fali miaraba tompoko lahy, fali miaraba tompoko vavy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana malagasy eto Canada arahinao amin'ny ICI Television. Anio isika dia iresaka mikasika ny kolo, fikambanana kolo malagasy. Manana vahiny isika dia tsy izy izany fa Andriamatoa Idéaly Andriamanjato izay filohan'izany fikambanana kolo malagasy izany. Faly miarabanao Andriamatoa Idéaly Andriamanjato. Faly miarabanao Andriamatoa Barandresy. Ary faly miaraba koa amin'ny ireo mpijery ny aina manjery ICI Television. Inona marina moa no fikambanana kolo malagasy izany? Mahatsara fantatra hainy hoe inona ny zavatra ataony sy ny tanjony zany hoe fikambanana kolo malagasy izany? Ny fikambanana kolo moa dia ny forona tamin'ny taona 2020 tamin'ny ny foronany dia tafatafa sy dinidinika teo amin'ny samy mpinamana samy ray aman-dreny. Ary tamin'izany moa dia nijery hoe inona no ahoana no ampitana ny izany soatoavina sy kolontsaina ho an'ny ankizy sy ny ho an'ny lehibe koa moa izany. Dia nanomboka tamin'izany a dia izay no niforonany ny kolo malagasy izany kolo. Amin'izany hoe fanandratana ny soatoavina sy ny kolontsaina malagasy zany, afaka manome ohatra ve ianao amin'ny zavatra efa vitanareo zany nandritra izay fotoana maro efa nitsanganana fikambanana zay? Angamba iverena kely ny eo amin'ny hoe alohan'ny idirako amin'ilay zava-bita. Ny tamin'izany andro zany moa zany a ny hoe tamin'ilay niforonany dia nisy ny ohatrany hoe mba nieritreritra hoe ampita ny teny malagasy ho an'ny zanany. Misy ny ohatrany hoe ampita ny zavakanto malagasy, misy ny koa teo ohatrany hoe ny te hianatra kabary ohatra. Dia tamin'izany fotoana izany a no nitsanganany kolo malagasy zany. Dia tamin'ny taona 2020 ka natsangany tsy maintsy olo azaiko ihany a ny filoha tamin'izany, ny filohan'ny kolo a dia Andriamatoa fa tompokolahy Jarosoa Rakotoavelo a sy Andriamatoa Mamy Andrianarivony. Izany zany mitarika ny kolo malagasy teo aloha. Izay zany a ny andohan'ny kolo malagasy. Ny zava-bitany, raha iteny ny zava-bitany a dia tamin'ny taona 3 sy 4 arivo no nanomboana no nitsiry koa ny hevitra hoe anao soratononona. Zay zany no fomba ampitana ho amin'ny an'ny malagasy sy ny aty ampitan-dranomasina ny teny malagasy. Zay no hitanay hevitra ampitana ny teny malagasy. Dia nanomboka tamin'ny 3 sy 4 arivo zany ny hevitra ananao soratononona zay. Ary izany soratononona izany dia niarahana tamin'ny mpampianatra sy mpikaroka tao amin'ny Inalco, mpampianatra teny malagasy zany. Ary zany koa moa dia niarahana nanatontosa tamin'ireo masoivo malagasy eo anivon'ny Inalco. Izay zany moa zany ny zava-bita tamin'ny atombohany sy ny zava-bita tamin'ny netomboa zany ny atombohan'ny kolo malagasy. Raha ny fahitanao azy manokana mbola mitanana zany hoe mahamalagasy zany ve isika malagasy, nindrindra isika malagasy aty ivelany Madagasikara, ny diaspora malagasy? Ny fahitako azy manokana ozy izy ianao miezaka angambany hoe miezaka ny tazona sy miaro ny soatoavina malagasy ny malagasy zany aty ampitan-dranomasina. Fa ohatra zao ny tanjon'ny fikambanana kolo zany dia manandratra sy mampita ary manaparika ny teny malagasy sy ny soatoavina malagasy. Ka miezaka no atao fa misy moa zany ny samy manana ny fijeriny zany ny tsirairay. Ka io mifahalalako anazy any dia misy le mbola miezaka ny miaro sy mitazona, dia misy moa no efa andairan'ny fiainana ty ampitan-dranomasina ka mety efa lasa mijiry an'le izy fotsiny ohatr'izay zany.
Quand tu es dans les années, tu es dans les soins de toi. Raha miverina kely amin'ilay soratonona, misy isan-taona moa zany ny soratonona sa isaky ny inona moa no anatanterahana ilay lalao soratonona? Hoy ianao hoe soratonona zany a dia araka nylazaiko teo hoe tamin'ny taona telo sy roa arivo no nanombohany, dia nanomboka tamin'ny taona folo sy roa arivo a dia lasa fa isan-taona zany ilay izy nanomboka tamin'ny telo sy roa arivo a dia nanomboka tamin'ny folo sy roa arivo a dia lasa indroa isan-taona, dia tanterahana miaraka amin'ny RNS zany. Dia ny indray zany ataon'ny kolo eto Paris, dia ny ray zany miaraka amin'ny RNS a zay ville ho zay tanàna misy ny RNS zany, dia lasa miandroa miataona zany ny tsoratononona isan-taona. Isan-taona. Ya, iverina anaraka vetivety an'ireto dokam-barotra tsika dia iverina eto any miresadresaka amin'andriamatoa idéaly andriamanjato izay filohan'ny fikambanana kolo malagasy any France. Dia mbola manaraka hatrany ny fandarana malagasy eto Canada ianao, Madagascar TV. Anio moa dia miresaka mikasika ny fikambanana kolo malagasy isika ary ny vahintsika androany dia andriamatoa idéaly andriamanjato izay filohany zany fikambanana kolo malagasy zany. Onoa idéaly inona moa zany hoe mahamalagasy antsika izany ka tokony tena hoe tandrovantsika tsy ho very marina tokoa? Inona marina la soatoavina malagasy io? Le soatoavina malagasy moa zany mety ho maro ihany ny inona moa zany ny iandraisana anazy, fa be da be ny mety ohatra ny fiavahana na ny maromaro ny zavatra zany ka ny azo tenenny andraisana an'izay hoe soatoavina malagasy zay. Fa ny antsika moa zany amin'ny resaka iny zany akapobeny ny andraisako azy, dia amin'ny resaka kolontsaina resaka ny de zay zany ny eo amin'ny lasin'ny resaka iny zany fandraisana anazy eo amin'ny tsika malagasy tany tamintsika mbola tany Madagasikara zany, dia ny zava-dehibe teo amin'ny nandraisako azy de resaka fiavahana na ny fandraisana eo amin'ny samy malagasy zany. Ny kolo malagasy raha ny fahafantarana azy dia le fitandrona ny teny malagasy, atao hoe fampiroboroboana zany teny malagasy zany ny tena imasoan'ny fikambanana kolo. Manahoana ny fahitanao filohan'ny fikambanana kolo ny zanaka malagasy amin'izao fotoana izay atao hoe betsaka ny tsy miteny malagasy tsony na aty an-dafy na aty ivelany zany na any a Madagasikara? Io dia zavatra sarotra io fitenenana teny malagasy io aty ampitan-dranomasina. Miezaka ny ray aman-dreny isika ray aman-dreny mampianatra ny zanany teny malagasy, fa misy ny tafita dia misy moa ny tsy tafita. Misy ny ankizy koa miaraka amin'ny namany eny izy dia menatra ny hoe teny malagasy. Misy moa no mampianatra ny teny malagasy ny zanany dia tafita tsara, fa rehefa lehibebe le zaza dia lasa tsy miteny koa fa lasa ohatra misy iny zany menatra. Ka zay no mahasarotra an'le fampianarana ny teny malagasy aty ampitan-dranomasina, fa dia ny ray aman-dreny moa zany dia miezaka foana ny ampiditra an'le fitenenana sy le aizarana mba tsy ho very aizarana nyre zanantsika mba tsy ho very ny teny malagasy. Faran'ny fijerinao anazy a misy ny zavatra tokony ataony ny atao hoe ny fanjakana na ny fiarahamonina amin'ny ankabeany tokony misy zavatra ataovy mba ampiroboroboana zany hoe teny malagasy zany, sady tena hoe avela fotsiny amin'ny ray aman-dreny no ny fitaizana ny zanaka an'izay? Ka ahoana moa sisy andriamatobary fanjakana any Madagasikara ve sa ny fitaizana an'le zaza aty le izy?
Fahitako anazy a ny any Madagasikara aloha zany de mazava ho azy fa ny any ve moa tsy teny malagasy fa misy koa ireo hoe te hianatra ny teny vahiny raha any Madagasikara zany mba hoe mba ivoatra zany mba alalaka kokoa ny fitenenana io le fiteniny andriamatoa raha ingisonina hoe ny antenina fehezina moa fa ny ahoana moa zany ny any hafa andrehaniko ny teniko izy fa ny any hafa koa fehezika ny hafa koa fehezika zay indrindra fa ny atsika ety avelany ndray a mitovy an'izay ihany fa mampita n'le teny malagasy ny sarotra ho an'ny ankizy rehefa mbola kely le zaza de izay ray aman-dreny moa ny atsika ray aman-dreny a miezaka mampita le teny malagasy fa avy eo le zaza no zany hoe miankina amin'ny manodidina misy no tsy tafita satria lasa menatra misy no sasany no rehefa lehibe vao verina le teny malagasy ka zay de zahana tena hoe anitikitihana reo malagasy aty ampitandranomasina mba tsy ahavery ny teny malagasy zay zany ny tena izahanay koa zany a eo amin'ny kolo malagasy mba tsy ahavery ny teny malagasy zay Amin'izay le ezaka ataonareo zay misy mampiasa fitaovana ve nareo boky na CD na DVD misy fitaovana ampiasaina ve entina ampianarana an'ilay ankizy na ny olona zay tianao teny malagasa sa mijanona amin'le hoe resaka soratoroana fotsiny amin'ny eritrerito tokony hoe misy zavatra fitaovana iny ampiasaina amin'izany angamba ny ezaka nataon'ny fikambanana kolo a de efa tamin'ny voalohany zany de niezaka foana fa nieritreritra foana hoe ampianatra ny ankizy teny malagasy de tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo zany a no nanomboka ny fampianarana teny malagasy zay ny arahany kolo malagasy miaraka amin'ireo fikambanana rahavavy toy ny fimpimaha ny avatsa upem ny llb zany ligue pour la lecture de la bible sy ny akany au cachan de mampianatra ny malagasy azo atao hoe maimaipono zay vonona ankizy na olodehibe mite hianatra teny malagasy zay zany a de nanomboka tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo zay zany ny ezaka nataonay a ny rahana tamin'ireo fikambanana rahavavy de zay de nisy koa zany ny vo tatoato a ngamba ny rahana tany amin'ny inony zany fety raha ohatra hoe ny fihetsiketsehana nataon'ny tily malagasy a itao koa zany a nanaovan'ny kolo malagasy a soratononona ho an'ireo ankizy tily mba anaovana soratononona zany a mba anitikitihana koa ny ray aman-dreny ampianatra ny zanany teny malagasy zay koa zany no nataon'ny fikambanana kolo ya anaraka vetivety an'reto dokam-barotra reo tsika de miverina ihany aorinan'reto aorinan'izay dokam-barotra zay mbola manaraka hatrany ny fandarana malagasy eto a Canada ianao Madagascar TV miresaka amin'andriamatoa idéaly andriamanjato zay filohan'ny fikambanana kolo malagasy any a France ono a idéaly nisy mpanoratra malagasy anankiray na maromaro koa izy ireo to amin'ny akademia malagasy samy nanambara daholo hoe afaka taona vitsivitsy mety nataona maromaro mety tsisotra ny teny malagasy zany miombikevitra amin'izay ve ianao zay a mety ho marina mihitsy zany eritreritro zany raha ohatra ka tsy miezaka ny isika ty ampitandranomasina ny miezaka ampianatra an'ireo ankizy sy ireo tanora zay misonotra amin'ny aty ivelany aty zany miaina aty avelany aty ny efa nataonay koa mantsy ny fanohanana teratany malagasy mpanoratra zany mpanoratra boky toyny Joar Valsan iaina Randrianavisoa zay mpanoratra hoe manohana an'ireny mpanoratra teny mpanoratra boky amin'ny teny malagasy reny zany na amin'ny teny vahiny zany a mba ampirosoroso ampandroso ny teny malagasy zany mba tsy ahafaty ny teny malagasy aty ampitandranomasina ny ezaka nataonay lazaiko teo hoe
mampianatra ankizy na koa manetiketsika ny amin'ny soratonona zany zay sady fialamboly no fanetiketehana mba tsy ny olona mba tsy hanadino ny teny malagasy zany rehetra zany a mba izaka tsy maintsy atao mba tsy avery mba tsy mba tsy avery ary koa mba tsy hahatonga zay eritreritra hoe ho faty ny teny malagasy afaka ataona vitsivitsy zany ka mila tena fiezahana betsaka mihitsy satria raha zany de mety ho marina tokoa zay faminaniana zany ka mila fiezahantsika rehetra ty ampitan-dranomasina zany ezaka zany aty ampitan-dranomasina zay fa tsara ihany koa manamarika hoe na ny Madagasikara ary efa misy ny olona zay atao hoe tsy hoe efa misy moa fa nisy hatramin'izay ary zay ngamba natao hoe mampalahelo satria tsy miteny malagasy tsony nefa any Madagasikara raha aminao manokana azo eritreretana ave hoe raha angataka asa ianao mba hanyteny malagasy anaovanazany fangatahana asa zany na koa hoe amin'ny lafina raha-mpanjakana rehetra amin'nyteny malagasy azo eritreretana ave zany azo eritreretina tokoa satria raha miverina am'le hoe andrianiko ny teniko ary teniko ary ny hafa koa feheziko raha ohatra mangataka asa amteny malagasy ve any Madagasikara nefa ny vahiny tena ohatrany manana ny iny zany ny société zany ny mpitondra orinasa any Madagasikara maromaro ihany koa ny vahiny sady manambonimbony fijeriko azy avy aty zany a misy manambony ny olona tena mahay miteny vahiny zany de izay koa zany a mety hoe lesoka fa afaka mety eritreretiny zay hoe mangataka satria tsika any Madagasikara moa zany raha ohatra hoe ny olona amin'ireny vohitra fotsiny no atao hoe hitady asa fa mba resantsika koa hoe ny olona any ambany vohitra mety hitady asa any amin'ny ao amin'ireny voa ao amin'ireny vohitra ohatra tokony mba hoe zay mihitsy ny tokony atao ohatrany aty avelany any hoe manoratra amin'ny teniny any efa mitady asa de tokony atao ohatr'izay koa ny any Madagasikara hoe manaja ny teniny zany teninao zany zay zany fahitako zay fahitanao ya tapitra moa fotoanatsika asa raha misy afatra na teny kely hofamitinana an'izao resadresaka fanaovantsika zao ampitainao ampijery antsika amin'izao fotoana ny afatra tiako lazaina aloha zany a de voalohany indrindra misaotra anao Andriamatoa Barra ndesy nanasa ny fikambanan'akolo zany a amin'n'ity fahita lavitra aina manjery ity dia ny azoko atao ngamba ny resaka ny teny afaka teneniko de hoe ny sady hofamaranana koa ngamba de hoe mila ezaka be ny fampitana sy ny fampitana ny teny malagasy aty ampitan-dranomasina ka io de ezaky ny rehetra izy io ka mila ezaky ny tsiraray ampiseho izany na miresaka teny zany na miresaka aisoratra zany na aiteny zany na ny dia malagasy zany na ny zavakanto malagasy zany a mila asehontsika ary ampiseho any zanatsika zany raha zany any tsy ho tafitatsika mihitsy ty fanapariahana sy ny fanandratana ny teny malagasy ity ia dia misaotra indrindra andrao nanaiky ny fanasana ihany koa dia zay no mamarana ny fandaratsika tamin'n'ity androan'ity manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoka manintany avaora ndra tiako Ara ara ngitu
ketua manitane vavra jatieku liavum lili ware wange suasu tiau tigu Ti ferena nghe antica a le ave qua nessa Yeah.